Allô! Miarahaba antsika tompoko ô! Iô! Pasitera ihany ty ô! Iô! Eny hoa, eny hoa, saika tsy manelingelina anao akory? Aha ahahaha ie, ah tsinontsinona akory rahavana fa saika hiresaka momba ny amin'ny fivoriantsika amin'ny sabotsy e! Ie, maro ny zavatra hodinihana, ny fanitarana ny fiangonana, ny ya eo amin'ny fivorian'ny diakona io, io, de saika hanontany aho hoe afaka nareo mivady an? Edrey! Tena isaorana ianao rangahy, isaorana ianao satria fantatro ny andraikitra lehibe izay anananao amin'ny firenena. Ny olona ohatranareo toa mantsy tena azo lazaina hoe haren'ny firenena ary haren'ny fiangonana. Ny olona ohatranareo toa no atao hoe reharehan'ny fiangonana. Ny olona ange rangahy ty rehefa ataon'Andriamanitra lasa lavitra amin'ny fitahiana e, de lasa fitahiana ho an'ny hafa, ary nareo tena lasa fitahiana ho an'ny fiangonana. Hum hum zay mihitsy, zay mihitsy. Afaka nareo mivady? Tena misaotra betsaka, misaotra betsaka satria tena mahafoy fotoana, mahafoy aina, fantatro hoa ny andraikitra ao amin'ny firenena, fantatro tsara mihitsy fa de tena hoe oneran'Andriamanitra avo zato heny ny zavatra laninareo rangaha, tena marina zany, marina zany. Iô! Aa tena tsy manelingelina mihitsy pasitera marina mafy aa tsy manelingelina mihitsy marina mafy e, eny hoa e, ie, aha, aha, aa fa ny antsika ndray pasitera de zao an, tena raha vao resaka hoe asan'Andriamanitra an, de aoka aloha tena tonga de aleo ajanona daholo ny zavatra rehetra hoa, zay mihitsy, aza matahotra ianao fa tsisy manelingelina velively, ie, ie. Fa zao pasitera, misy zavatra ohatran'ny manitikitika ny saiko ihany ty pasitera, hitanao misy namako zay mantsy, ie tena niova be izy, ie tsy haiko aloha fa tena fa tena zao fa ohatran'ny tena ohatran'ny tena tsy ety an-tany intsony kosa aloha ry zareo e, tena ohatran'ny tena Niova be fanta- ni- niara-nia- niaraka zay taloha samy samy mpisotrosotro eny, samy mpiteniteny ratsy eny, fa tena niova be le ranamana, ie, de tena ohatran'ny tonga saina be aho satria lazaiko anao an fa tsy atao mason'i madama na resaka vehivavy ary tena Hainao ihany hainao ihany pasitera, zao ok aloha, ety ambonin'ity tany ity nge pasitera sa miloloha lanitra tsy maintsy lena, mandia tany an tsy maintsy solafaka, sa ahoana ozy ianao? Tena ka zay mihitsy, zay mihitsy, fa le ranamana niova be fa ny zavatra ny fiainany ray manontolo fa nisy zavatra nanitikitika ahy satria zao tena mitovy amin'ny, fantatrao dadanay, fantatrao dadanay iny? Izy koa tena niova be mihitsy fa dadanay aloha tena ohatran'ny ohatran'ny lasa amina sekta tsy fantatro e, tsy haiko tsy fantatro mihitsy satria tena tsy fantatro e, tsy fantatro fa lasa tena masina be tsy fantatro zany, ohatran'ny tsy ety ambony tany intsony ry zareo e, zay no tena problema, fa ny zavatra mampanitikitika ny saiko ihany ho'a satria zao no tena teneniny ahy hoe tena tsy taloha tena niresaka hoe za- fiainam-pahamasinana hono e. ny fanafahan'i Jesoa amin'ny ota, de ohatran'ny tonga de mieritreritra aho tena fa ry lerony zany tena tsy manota tsony mihitsy tena lasa anjely zany, de lasa anjely zany ko, de ahoana de ahoana mba hevitrao pasitera amle izy fa tena. Ôka kely aloha ravana, ôka kely aloha ravana, andraso aloha, aleo an tonga de hodinihantsika amin'ny antsipiriany ny zavatra lazainy, aza maika ianao, aza maika ianao fa ny zavatra noteneniny aloha voalohany de hoe novonjen'i Jesosy izy a de novain'i Jesosy ny fiainany, aoka aloha voalohany aloha an ny antsika i Jesoa. Raha vao miteny izy hoe Jesosy de efa tsy tsy ao anatin'ny hevitritsika zany an, ny antsika Jesoa. Zavatra voalohany zay. Zavatra faharoa de zao, raha resaka fahamasinana zany ry anaka de zao a, i Jesoa no manamasina antsika, araka ny voalazanao teo de hoe mpanota daholo isika ary tena voalaza ny tenin'Andriamanitra mihitsy zany, ny tenin'Andriamanitra anaka de milaza fa mpandainga, mpandainga ireo zay milaza fa tsy manana ota. Ka ny momba an'izay zavatra ota zay a, de efa vitan'i Jesoa ny zavatra rehetra rehetra. Aza mivaky loha am'zany nao ravana. Efa vitan'i Jesoa daholo ny zavatra rehetra ary tsy misy zavatra hafa ataonao. Ary raha ohatra ka ny resaka porofo amin'ny fisian'ny fiasan'Andriamanitra amin'ny fiainanao dia porofo mivaingana mitohoka amin'ny tendany ireo fitahiana mihoa-pampana izay anananao ireo. Jereo ny fiainanao, tena modely amin'ny fiarahamonina. Andriamanitra no manandratra ny olony, zay mihitsy, zay mihitsy, aoka tsisy hanameloka, zany no zavatra lazain'ny tenin'Andriamanitra, tsy misy fahanamelohana ho an'izay ao amin'i Kristy, aza avela misy manameloka anao, matokisa ahy ianao, zaho no mpitandrina, nanao ny fianarana rehetra momba ny fitandremana ny olon'Andriamanitra. Ka tandremo tsara anaka, tandremo tsara anaka satria betsaka dia betsaka amin'izao fotoana izao ny fiangonana mipoitra etsy sy eroa, ny sekta maro izay mipoitra etsy sy eroa, mitondra hafatra mampatahotra ny olona, mitondra ny hafatra izay tsy misy ny fitiavan'Andriamanitra fa dia ny hampatahotra ny olona ny zava-dehibe. Tsy amin'izany ny antsika. Isika manana ny fiangonantsika, manana ny foibentsika, manana ny mpitory tenintsika. Aza mihaino etsy sy eroa izany ianao. Manjary ho lasa ho atopatopan'ny onja ianao. Hum. Misy antony ianao matoa izay nanao ny ny fianarana manokana momba an'io anaka e. Hum. Zay mihitsy. Ary zao no lazaiko anao, raha momba ny fiainana kristiana, vita batisa ianao, mpandray fanasan'ny Tompo ianao, diakona ianao, ary tsy vitan'izany fa manao asa lehibe ao amin'ny fiangonana ianao, manana ny andraikitra lehibe ao amin'ny fiangonana ianao, zany rehetra rehetra zany anaka dia porofo mivaingana fa ao amin'i Jesoa ianao. Ka zay hoa, zay hoa ny lazaiko am pasitera mintsy zahay, zany zay zany zavatra lazaiko an dadanay zany, zany zavatra lazaiko an dadanay hoe io aloha io resaka io de zao, misy ny pasitera napetraka manokana handinika an'io tenin'Andriamanitra io fa tsy tsy n'importe qui akory de iny de ry zalahy lasa pasitera alohan'ny pasitera. Zay no tena problema izay, zay le ary zay ny zavatra nolazaiko azy, an, zay zay zay, zay mpanota de manaiky tsotra zay mpanota ko, zay, zay tsy zay tsy maka zay tsy mieritreritra tenanay ho anjely an, an fa tena afaka ahiahy pasitera satria na izany ary somary Hainao ihany fa somary lasalasa ihany ny fisainako hoe tena ahoana ny fandehan'ity zavatra ity, fa tena nazava e, nazava vao niresahanao aho tonga de mazava be, donc tonga de tena vita zany ny amin'iny tsisy tsisy olana, fa lazaiko anao ny amin'ny lahady an, andray azafady, ny amin'ny sabotsy an de zao ho avy zahay mivady, ary momba an'io fanitarana io aza matahotra ianao, aza matahotra ianao, io ndray tena hoe tena Ho avy tsika amin'ny angady sy ny harona Pasitera a! Ho avy tsika e! Fantatrao ihany. Aza matahotra ianao fa vitantsika tsara io. Tsika tsy ambakan'ny an, tsy amba- fiangonana ary amin'ny sisiny ary ary zavatra an, an, tsika za aza matahotra ianao, ataontsika mijoalajoala mahitsy ny antsika, an, Ry zalahy secte reny ary jerijereo misimisy tena avo be, ny antsika ndray ataontsika ambonin'izay pasitera a, tss aza matahotra ianao a, matokisa antsika e, aza matahotra, aa fa tena tsy maintsy misy fivoriana, ie fantatrao ihany amin'ity adidy sy ny andraikitra ity fa aza matahotra pasitera, amin'ny sabotsy zany mifankahita e, ekena e, ok, izay. Zavatra iray fotsiny no teneniko aminao farany anaka de zao hoe Tano mafy izay anananao mba tsisy haka ny satroboninahitrao. Aza miovaova finoana fa ny finoantsika dia araka izay efa nampianarina antsika, araka ny fombantsika izay ny tany aloha efa nahita an'izany rehetra rehetra izany. Ka raha misy milaza aminao n'inona, raha misy zavatra tsy azonao, manatona ahy ho hazavaiko aminao ny momba azy. Aza mihaino etsy sy eroa, aza mihaino etsy sy eroa fa za henoina. Ary tsy vitan'izay fa nivory ny sampana fifohazana omaly de tapaka tao fa ho tokanana mpiandry nareo mivady. Eny moa, ho tokanana, antson'ny Tompo ny hanaovana mpiandry anareo mivady. Ka dia miomàna anaka fa ho avy ny ny fanofanana. Fa tena mendrika, mendrika ho tokanana mpiandry nareo mivady. Ie. Eo mandra-pihaona Pasitera eo. Ah là là, fofo. Tsy mijanona mihitsy ity finday ity, tsy mijanona mihitsy ity finday ity an! Ah ay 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 ay, dada ndray ity, rahabaina rahabaina rahabaina, tss. Raisina sa tsy raisina ity fandehan-dRabaina ity? Io ange zao de resaka masina be, ota e, tsisy afa-tsy zany ny message-ndry Rabaina, tss, aleo rangahy raisina ihany Rabaina. Allô, hum, manao ahoana nareo e? Ah, mbola tsy niakatra velona any an-danitra akory? Eny hoa, eny hoa, zay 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 mbola aty ambonin'ny tany aty ihany ry dada a, zay mpanota e, mivavaha ho anay mpanota e, rehefa maninona nareo masina be tony de mivavaha ho anay mpanota an, de ahoana? Hum, eny hoa anaka ô, eny e, ie, tsy mbola anaka, tsy mbola niakatra e, e, tsy mbola fa manantena aho, manantena aho sady mivonona lalandava fa tsy fantatra zay hiavian'i Jesosy zanako a, tsy fantatro mihitsy rahoviana na rahoviana f'isan'andro isan'andro aho de mangataka aminy mba ho vonona isan'andro e. Eny ma, tsy maninona anaka, tsy maninona fa miandry aho e, ie. Eny hoa, eny hoa zanako a! Ny tena niantsoako anao anaka dia izao a, rainao aho ary malagasy, fantatro ny fiainanao, fantatro tsara ny zavatra ataonao amin'ny fitondrana, mpiandraikitra amin'ny fitondrana ianao, kristianina ianao, ary tena tsoriko aminao fa raha tsy Andriamanitra no nametraka anao teo amin'io toerana io, tsy tafapetraka teo ianao zanako, izao fotsiny, miangavy anao anaka. Jereo anatrehan'ny tenin'Andriamanitra ny tsy mety ataonao. Mbola ho adinina aminao ny tsy rariny atao. Fantatro ny anako ny tsy rariny ataonao, ny fanambakana ataonao amin'ny vahoaka. Fantatro, rainao ary fantatro ny fiainanao. Eny hoa, mandalo ange zanako ny eto an-tany e, mandalo ny eto an-tany, mandalo ny eto an-tany. Io fiara misarik'efatra anananao io, Quatre quatre e, fiara quatre quatre, misarika efatra ny antsoiko azy aloha fa tsy hitako zay antsoina azy amy teny gasy, io fiara io, io villa be anao io, trano be anao io, ireo vola be anao any amy banky reo, tsisy ho entinao reo zanako rehefa mandeha enao, tsy misy, ary ze tonga any, za mbola tsy tany ambony tany fa fantatro, voalaza ao amy tenin'Andriamanitra zany, ze tonga any de te hiverina aty daholo hanonitra ny tsy mety rehetra rehetra nataony saingy tara loatra zanako a mbola tian'i Jesosy ianao matoa mbola avelany miresaka amiko ka zao anie ry dada e, ok aloha e, zao ny problème anareo mpivavaka be tony aho de zao Nareo tsy miaina eto ambonin'ny tany tsony an, fa tena tonga de ze resahana rehetra de Jesosy daholo, Jesosy daholo, fa izy ty nge dada, marina misy misy ny fotoana andehanana any am-piangonana, fa mba misy koa fotoana iainana ry dada a, de fa tsy de de Jesosy foana vao mihodina ato Jesosy, mihodina ato Jesosy, za aloha tena io io fivavahana io raha atao be loatra io lasa mitapy amin'io nareo, tena marina zany. Tss tena eny oa, ny zavatra faharoa de zao, zanako a, hitam-poko hitam-pirenena ny fanitsakitsahanao ny vadinao, saingy efa lasa lamaody moa le izy aty amintsika de tsisy tsy mampaninona ny olona tsony satria efa efa lasa fiainan'ny malagasy maro, nefa tsika retraretra zanako de miteny mitonona ho kristianina daholo tsika mianakavy. Zao no teneniko anao zanako, tsy manameloka anao mihitsy aho fa miteny fotsiny, nandalo teo aho, nanitsakitsaka ny reninareo aho fa saingy mbola namindran'i Jesosy fo, nibebaka tanteraka aho ary tena tsoriko aminao zanako fa niainako izany hoe raha Kristy no manafaka anareo de ho afaka tokoa ianareo satria tena na ny misaina ny zavatra nataoko taloha ary de maharikoriko aho. Marikoriko aho fa efa nitomany teo anatrehan'i Jesosy aho, nibebaka tanteraka ary natao batisa ohatran'ny nanaovana batisa an'i Jesosy aho. Tena nafahany tanteraka aho. Nafahany tanteraka aho. Fijoroana vavolombelona no ataoko aminao anaka, fa tsy mitsara, tsy miteny hoe ny ahy no marina, fa fijoroana vavolombelona no ataoko aminao. Zay nareo zay an! Tsy misy afa-tsy mitsara fiainan'olona, tsy misy afa-tsy mi-critique fiainana, fa nareo zany tena tsy manota tsony ô! Aa! Tena anjely ô! Miarahaba ry masina dada a! Dada ray masina e! Tss le ty zao, zao fotsiny ry dada a, zao fotsiny no teneniko anao an! Tena vao avy eo mahintsy ahako niresaka tamin'ny pasiteranay, de tsotra tsoriko ao aminao fa nilaza izy hoe tena Jesoa hono an tsy tonga hiantso ny marina fa ho anay mpanota, mazava be zany, Andriamanitra fitiavana. Tonga de voabangony zany daholo ny zavatra rehetra, zay koa nge mba mahay ihany koa fa sao de eritreretinareo fa nareo ihany no tena mahay an'ity zavatra ity ry dada e, tsia! Zavatra fahatelo de zao, mahavaky ny fo, mahavaky ny foko ny mahita anareo mirahalahy tsy mifampiditra an-trano intsony noho ny amin'ny resaka politika, ny rahalahinao mpiandraikitra ambony an, ao amin'itony antsoina hoe fiangonana zandriny itony, ianao an dekona manana andraikitra lehibe ao amin'ny fiangonanao, ianao miteny hoe fiangonan-dehibe ny fiangonanareo, zanako a, ny zava-dehibe ho jeren'i Kristy amintsika anie tsy zany retraretra zany e, tsy hoe aiza tsika na aiza tsika na aiza tsika, fa ny fiainantsika hoe misy an'i Kristy marina ve ny fiainantsika. Jereo ny tenin'Andriamanitra anaka fa raha tsy mifampiditra an-trano nareo de dinidiniho amin'ny tenin'Andriamanitra hoe tianao ve ny rahalahinao sa mankahala azy ianao? Ianao ihany afaka manontany an'izany, ianao ihany de mahafantatra an'izany. Ok zay rangah, ok zay moral a, ok zay moral, makaleo be, tena leo, leo be zay, tena leo be ny tenanay an, fa zao fotsiny, tso, ok zay, kristianina mandeha am-piangonana, mamita ny adidiko aho an, ary tena hoe tena diakona ary tena tsoriko aminao, tsoriko aminao. Raisina mpiandry zay mivady atsy ho atsy. Mazava be zany. Tsia, samy manana ny azy io, samy manana ny azy io. Ataovy ny anareo an, ataonay ny anay. Ok. Zay ry dada fa tena rehefa mba miantso nge amin'ny manaraka tena ok zay le resaka, tsy mitovy tsika de zay e, aa. Zay hoa, ok. Mandra-pihaonanareo e! Ie! Ah! Tss! Mitapy! Mitapy! Zay! Io fivavahana io! Mitapy io raha vao be dôzy! Ha! Jesosy o! Manantona Anao aho Jesosy. Mitondra an'ireo zanako ireo aho Jesosy. Tsy mendrika indrindra Tompo. Hitanao koa ny tsy fahatanterahako saingy Ianao ihany no mahita ny fanafahana nataonao amin'ny fiainako. Tsy lasa anjely akory Tompo fa kosa tena mahatsapa an'izany fanafahanao izany Jesosy. Efa miray aminao. Jesosy Kristy ô, mivavaka Tompo. Mangataka famelana aminao aho ny tsy nety tamin'ny nitaizako an'ireo zanako ireo. Tsy te hanameloka azy ireo aho Jesosy satria mijery ihany koa ny andraikitro tao anatin'izany rehetra rehetra izany. Fa mitondra azy ireo kosa Tompo. N'inon'inona zavatra lazaiko Tompo. Tsy hahakasika azy ireo izany raha tsy Ianao no mikasika. Mangataka mitalaho aho Tompo, mandohalika aminao aho Jesosy. Vonjeo ireo zanako ireo. Ho ento ao amin'ny fiainana misy Anao, fiainana mandrakizay. Hitanao ny fanesoesoana Tompo ô. Hitanao Jesosy ô, ny zavatra rehetra lazain'ny vavany. Aza raisinao ho helony Tompo. Nandalo teo ihany koa ary fantatrao ny fiainako. Fa mitalaho aho Jesosy, mesahanao, mesahanao amin'ireo zanako ireo Jesosy. Mesano, tsy avelako ianao Jesosy, tsy avelako ianao Jesosy raha tsy manova an'ireo zanako ireo, tsy hahavita n'inon'inona fa ianao Jesosy ô no manova an'ireo zanako ireo, tsy avelako ihany koa ianao raha tsy manova ny Malagasy izay tena miaina, miaina Tompo ô, izahay rehetra miaina ao anatin'ny haratsiana, miaina ao anatin'ny fijangajangana izay lasa. Zavatra tsy manaitra ny olona intsony amin'ny fiarahamonina. Miaina ao anatin'ny tsobotra izay ma n'aiza n'aiza aleha dia tsy maintsy manome vola ary tonga dia tsy misy taitra intsony ny amin'izany satria izany no lasa fombanay Malagasy. Miaina ao anatin'ny lainga, miaina ao anatin'ny fifankahalana noho ny resaka politika, noho ny resaka zavatra maro, ny haratsiana maro tompoko. Mitalaho aho Tompo, vonjeo zahay Malagasy. Tena hitodika aminao amin'ny fo, amin'ny asa, amin'ny fiainana iray manontolo fa tsy amin'ny vava fotsiny. Tompo ô, 90 isan-jatonay anie milaza tena ho kristianina daholo e. Jesosy ô, matoky Anao aho, matoky aho Tompo, matoky Anao aho Jesosy. Misaotra Tompo. Amen. Allo, aiza akama aiza rakama? Oy zay mihitsy za efa eto aho zao, efa eto, eto Antsiranana aho an, amle bizina f'inona ary ty, le bizina an, efa eo amy sampanana io an, tonga de eo afaka dimy minitra tonga, rapide tsika ry dada fa tsisy an'zany a, rapide tsika, tonga de omaniny daholo ny fika retraretra. Tsa aza matahotra an'izany, dominer-tsika daholo io fa aza matahotra an'izany hoa nareo, mifankahita tsika an, mi-rapide be mihitsy aho tonga any afaka dimy minitra, ok. Aiza ary ty, ary aiza rakams? Tena tsy ambonin'ny tany intsony ty raha zah marina, tena maty elah raha zah. Maty elah ka! Maty ary ahoana ity? Calme, calme fotsiny ianao raha zany, calme fotsiny, calme fotsiny, tena bon aleo omanina tsara ny fika rehetra fa tena, manahoana tompoko, manahoana Jesoa, miarahaba tompoko. Eny tompoko, eny tompoko. Eny Jesoa, eny Jesoa, Jesoa a, Jesoa le te hananara anao, zay no tena an, na Jesosy ary tsy tsy zay ny zava-dehibe fa ny fiainako, ny fisianao amin'ny fiainako, ay mazava, tena mazava Jesoa, mazava Jesosy a, mety daholo zany, mazava, mazava Tompo a. Mazava Tompo, tonga de efa tonga de miditra ato an-dohantsika mihitsy zany, hum za an tonga de aoka aloha tonga de tsoriko aminao an, za an kristianina Jesosy ô, kristianina aho, tena tsy anjely aho akory e, fa tena mba tena nanana ny naha izy ahy amin'ny maha kristianina ahy, vita batisa ara-dalàna ahako. Mpandray fanasan'ny Tompo aho Jesosy a. Diakona aho ary tena vao vao ni-rater fivorian'ny diakona farany aho zao zao tonga aty zao de tena tonga de tsy afeniko anao mihitsy fa pasiteranay vao vao niteny mahitsy hoe tena tonga moa zahay mivady hono de tena tonga de ho atao mpiandry e. Tonga de tsoriko aminao daholo ny zavatra rehetra e, tonga de mazava be zany. Ie. Tena hoe kristianina aho, tena aha, raha kristianina de misy voa miendrika ny fibebahana sy ny filazantsara ny fiainako. Ka tena efa notanisaiko aminao teo ange le resaka tena momba ny tena hoe ny zavatra rehetrarehetra amin'ny fiainako Jesosy, tena hoe tena zay hoa. Manolotra be dia be aho amin'ny fitena. Sarotra be ilay hilaza tena kosa ange Jesosy, sarotra be ilay hiteny fa ianao moa manontany zany de aleo tonga de tsoriko hoe tena tonga de tonga de manontany na tonga de ny tena tena amina million no nameko ny fiangonana an. De tena ny fotoanako iray manontolo, hitanao tena misy fivoriana zao an, fa tena vao hoe fivorian'ny diakona an, tonga de ajanoko daholo ny zavatra rehetra rehetra e. Tena tonga de aleo tonga de tsoriko aminao daholo zany rehetra rehetra zany. Le fiovana amin'ny fiainako, tena zay, zay le notenenin'ny pasiteranay e, tena hoe. Zay ny filazany azy moa hoe porofo mitohoka amin'ny tenda mihitsy hono zany hoe tena tena fitahiana be, za aloha de tena misaotra tena miankohoka aminao mahitsy aho, tena tena ato amin'ny foko mahitsy zany Jesosy a, tena hoe miankohoka aminao mahitsy aho amle fitahiana be dia be namenao ahy, tena tena hoe tena a fitahiana tsy. Zavatra be dia be azoko amin'ny kolikoly tsy fitahiana akory. Tena zay ndray tsy haiko. Zany, tena maro, maro. Le izy kosa ange Jesosy tena hoe tena ao amin'ny fitondrana zany tena ze ze mba tena mandalo eo ange tena Olombelona ihany nge Jesosy e, tena olombelona ihany fa zao zahako Jesosy kaloha kaloha, zaho aho mba nizarako zalahy misy tonga de mihinana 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 fa tsisy mihitsy makany amin'ny ny vahoaka ma- fa ny ahy tena serieux tena serieux zany, tena tena tonga de tena tsoriko mihitsy hoe tena tonga de misy fanampiana maketsy maka erony aho, Ny ahy zany misy tena hoe mba misy bizina ataonay mba ny rakam de tena hoe iny de mba misy fa mba mahazo aho fa tena mizara kosa Jesosy a, tena mizara mizara ho an'ny mahantra, mahantra ao am-piangonanay, ny ahy le tonga de ameko ny pasiteranay e, de tonga de izy no mandamina rehetra hoe ty makatsy ty makaroa, misy fiangonana ao amin'ny misy mahantra ao am-piangonanay ao an, de tena tonga de makany le izy e. De zay zay teneniko anao teo ny fanitarana tena hoe tena tonga de lasa any daholo ny amina million fa tsy manisa mihitsy aho e, manisa ihany aloha e, fa eny e, fa tsy zany ny voa ny fikasika ny filazantsara, fiainam-pahamas- lava zany, zay le notenenin'i dada sy ah! Tena zao aho Tena miteny aminao aho fa tena mandihy tany Jesosy a, mandihy tany tsy maintsy tena tsy maintsy lena ary miloloha lanitra tsy maintsy ho lavaka e, an! Famadika ary azafady e, mandihy tany a tsy maintsy ho lavaka, miloloha lanitra tsy maintsy lena, tena efa mikorontana be ny lohako do- tsy mitroko- mikorotana be ny lohako Jesosy isaky hiteny dokotera ndray fo- tena tena efa le izy ange Jesosy tena zao e, tena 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 efa mikorotana be aho satria tena Tena tonga saina aho, zao aho vao tonga saina hoe tena kay tena tsy vazivazy daholo zany tenenin'i dada, sy le akamako tena lery tena niova tena, alefanao daholo reny olona reny ohatran'ny lakolosy, tena marina zany, tena mandinika ny tenin'Andriamanitra za kosa anie Jesosy tena. Tena zavatra nampianarina anay anie Jesosy tena hoe misy fiofanana amin'ny diakona dia mifandray fanasan'ny Tompo misy misy tenin'Andriamanitra vitsivitsy ampianarina zany fa tsy tsy hoe le hoe miaina mijery tena ny ahy aloha ny ahy aloha ny fandraisako azy Jesosy de tena hoe atao an'ny pasitera reny e. Tena tsy ho an'ny pasitera fotsiny iny fa reny, iny sakafom-panahy. Ka toriteny anie efa isaky any am-piangonana anie tena za tena tsy miraty lahady mihitsy aho Jesosy a! Raha tsy hoe angamba ohatran'le farany teo ary indray misy bizina sy ny karazany fa ny problemako de tena hoe lahady ihany aho zany no tena fa ny latsinainy hatramin'ny sabotsy Ka zay nge le zay le niteneniko an'i dada hoe misy le fivavahana de mba misy koa le fiainana. Rehefa kristiana zany de tena hoe tena tena marina ihany le tenenin'i marina ihany le tenenin'i dada hoe tena Jesosy Jesosy foana zany. Sarotra be koa zay, tena miteny aminao aho Jesosy fa tena sarotra. Zay no nahatonga anao niteny hoe eto ny lalana. Ary zay zany le hoe midira am vavahady eto ozy, mba misy fantatro ihany nge le teny fa tena eto vao miverina ato an-tsaiko to, ah tena razah, tena marina, marina daholo zany teneninao zany, Jesosy hoe tena zao aho vao tena tena kôpy mihitsy aho tena hoe tena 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 marina, zao a zao tena mazava hay. Resaka fahotana. Hein. Paoly niteny an'izany ve Paoly? Hoe tsy za intsony no velona fa Kristy mivelona ato anatiko. Fantatro iny teny iny e, henoko efa henoko, mitory teny an'iny foana koa, pasitera kosa aloha tena mitory an'iny foana. Tena, fa ohatran'ny tena. Misavoana fotsiny le izy indraindray e. Kristy ato anatiko ve afaka andeha hamitaka, ie tena za aloha tena namitaka ny vadiko mihitsy aho tena, Georgette tsy mahafantatra n'inon'inona mihitsy e. Fa naninona aho nandeha nankany amin'i Janine ve? Tsy tena tsy haiko tsy haiko fa naninona aho re raha za? Tena Jesosy tena tena manenina aho Jesosy, tena manenina aho, tena manenina aho an! Manenina aho Jesosy, tena amin'ny foko iray manontolo, zao zao an, zao an. Mazava be tena mazava be Jesosy a tena tsisy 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 fika tonga de mazava mazava be zany fa zao tena azoko daholo ny zavatra rehetra Jesosy a fa tena aloha aloha hiverina Jesosy a tena ray andro ray andro fotsiny angatahako aminao za tsy mangataka herintaona na 10 taona ray andro a fa tena tena tsoriko aminao onerako daholo rangahy onerako daholo le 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 kolikoly rehetra rehetra reo quat-quatre rabe koa tena tonga de tena omeko tena tsy tsy ny trano koa amidiko de omeko ny mahantra Jesosy a tena tsy tena tsy azoko daholo ny zavatra ary tsy vitan'izany fa tena hitory aho hitory aho hitory aho fa tena rehefa tonga aty ambony aty tsy hisy tsy eo intsony pasitera na tsy eo intsony mompera na tsy eo intsony ny na ny apôtre na na ny iza iza na na ny profeta na iza tsy hisy olona intsony e ianao rery sisa no di no tonga de mijoro tena tena azoko a tena sérieux zany azoko tena aloha tonga de andeha ry anjely a ho eto ary anjely a tena ray a Jesosy tena aza atao an'izany le izy e tena tsy tara loatra izany Jesosy tena tsy fantatrao akory hatramin'izay de tena Jesosy tena mifona aho a tena mifona e mifona aho. Tena nofy, nofy, nofy ihany. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy fa mbola velona, mbola velona. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, misaotra Jesosy. Dada, mifona dada, mifona dada, mifona dada, mifona e, tsy nahalala dada, mifona e, fantatro fa mamela ahy ianao fa mifona, sao vao azoko ny atao hoe fibebahana, sao vao azoko ny atao hoe tsy izaho intsony no velona fa Kristy no velona ao anatiko. Tsy fantatro izay hampitsiko dada fa mino aho, mino aho. Tsy te hiaina an'izay niainako tany ambony tany izay aho dada. Mbola nanao fahagagana tamiko Jesosy hoe tena tao anaty nofy no nampahitany ny zavatra rehetra rehetra niainako. Fa misaotra an'i Jesosy aho dada, misaotra an'i Jesosy aho. Marina daholo ny lazain'i dada, marina daholo ny lazain'i dada fa Mino aho, mino aho fa nafahan'i Jesosy tamin'ny fahotany dada. Tsisy. Tena mino aho e, mino aho, mino aho, mino aho, mino aho, mino aho dada. Aza matahotra ianao, tsy tsy hiteny betsaka ampianarin'i Jesosy aho tsy hiteny betsaka intsony. Tsy hiteny betsaka. Tsy maninona, tsy Reo harena, aza matahotra dada. Tsy mifikitra amin'ireo intsony aho. Fantatro daholo hoe iza no nalaiko tamin'ny tsy rariny, iza. Efa niantso ny rahalahiko aho, aza matahotra ianao. Nifona taminy aho, nandohalika taminy aho. Nandohalika teo anatrehany aho. Enga anie ho kasihan'i Jesosy koa izy. Tena marina ny lazain'i dada, marina ny lazain'i dada. Tadidin'i dada le dada niteny hoe zay tonga any ambony any de te hiverina. Tena te hiverina dada, namay be le afo tao aoriana tao, tena namay. Tena tsy te hiaina, tsy te hiaina an'zany, tsy te hiaina, tena mangoritsina, mangoritsina, tena mibebaka, tena mibebaka. Ie, fantatro fa Jesoa Kristy ihany, Jesoa Kristy ihany. Raha vao misaraka aminy aho de tsy hahavita n'inon'inona. Fantatro fa tsy lasa anjely aho, fantatro zany dada, fantatro zany, fantatro daholo zany. Ary fantatro fa mila mandinika ny tenin'Andriamanitra, mila mivavaka, manana ny Fanahy Masina izay nalefan'ny Tompo hanazava. Tsy hiankina amin'ny pasiterako aho, tsy hiankina amin'iza n'iza fa Jesoa Kristy no iankinako. Fantatro, fantatro, fanampiana apetrak'Andriamanitra daholo ireny rehetra rehetra ireny, na aiza na aiza apetra- ametrahany ahy, fantatro izany dada, zao vao azoko daholo ny zavatra rehetra noteneninao, misaotra dada, misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, misaotra fa mpamindra fo ianao, zao vao azoko ny atao hoe fahasoavana, ny fam- tena tsisy tongatonga foana zany. Tsisy zavatra tongatonga foana. Sao vao azoko koa hoe ety ny lalana, miditra amin'ny vavahady ety. Tena nieritreritra hoe de iny fa mandeha am'zao vita ny famonjena de afaka milona ao anatin'ny fahotana, tsy zany le izy e, tsy zany le izy. Ary Jesosy anie efa miteny, efa miteny am'zavatra rehetra, miteny, fa tsika tsy mihaino e, tsy nihaino aho e, tsy nihaino aho, fa tena mihaino aho zao dada, mihaino aho zao dada, misaotra, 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 misaotra an'i Jesosy. Misaotra an'i Jesosy e, misaotra an'i Jesosy. Hum Vita batisa vita batisa fantatr'i dada iza nanao batisa ahy? Le namako e, le namako iny, tsy pasitera izy tsinontsinona izy, eh fa mankatò ny tenin'ny Tompo fotsiny izy, ataovy mpianatra ny firenena rehetra ary manaova batisa azy amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka. Tsotra be, tsy manontany tena aho, tsy miady hevitra aho fa zay fotsiny, nanaiky aho, nanaiky aho satria zay ny fandresen-dahatra napetrak'i Jesosy tao anaty dia manaiky aho. Fantatro izany dada, fantatro izany. Zay, aza matahotra dada, tsy hitsara ny olona izay tsy manao ny tony nataoko non, tsy tsy fandresen-dahatra izany. Te hanaiky fotsiny aho hankatò an'i Jesosy, fantatro izany. Jesosy no mitondra ny olona amin'izay tiany hitondrana azy, fa izay mitady azy, izay mikatsaka azy dia tena hahita tokoa. Ah! Misaotra dada. Hafa mihitsy miresaka amin'ny raiko. Avy niresaka tamin'ny raiko tany ambony aho. Zay vao nahafantatra hoe inona tian'ilay raiko mbola mbola nomen'ny Tompo anahy aty ambany aty ho tenenina. Eny hoa e. Tongava aty dada fa aa anaovako sakafo tsara dada. Ary tena tena vola azoko amin'ny amin'ny fahamarinana ny nanaovako sakafo tena marina tena marina. N'inon'inona anie lazaiko an'i dada e, hitan'i Jesosy, fantatro hoe hitan'i Jesosy. Taloha ange za dada manao ny zavatra rehetra tena tsy ao an-dohako mihitsy hoe hitan'ny hitan'ny any ambony any daholo anie ny zavatra ataontsika e. Saingy fantatritsika amin'ny saina zany fa tsy fantatritsika fa rehefa tonga any, rehefa tonga any, zay tonga any de hahita. Eny hoa e, zay, mandra-pihaona dada, tiako koa dada. Raha lavina ho anio ny antsony hoy ianao rahampitso, rahampitso lava izao sao tsy hatratr'izany intsony ianao. Mbola lavina ho anio ny antsony ka tsy hitsangana ianao handray ny tanany fa ny tanany mahery no hanafaka anao amin'ny ota izay mbola mibahana. Dia nisolo ny anao no niantonany teny ambony ny hazo izay nijaliany dia noho ny heloko sy ny helokao.